Efa izy, izy io, efa izy io. Ao tsara. Anao tsara tsara. Tonga soa eto Tamatave i Messi mpanjaka tsaratsara sy ireo delegasiona miaraka aminy faly mandray anareo zay tompoko. Ia, tratra soa koa nareo Tamatave. Misaotra Tompo tompoko. tsaratsara e. Eny tompoko. Ah, zay moa zany dia niala bakany handeha hanao asan'ny Tompo aty Tamatave fa zany hoe somary nisy olana kely zany. Nisy accident kely omaly. Le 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 tomobiliko raiky, le fiarako raiky zay noentin'ny chauffeur-ko, anabaviko ihany moa ny chauffeur-ko, zay hoe zany, courage, de nisy teo amin'ny dimy mianaka eo reo tagnatiny tao, de nisy camion nitsivalan-dalana ka ny lalana koa malama nisorona, de nanao accident tao zany le tomobiliko raiky. Fa tsisy aina nafoy a, ary tsisy naratra, tsisy maty na ray. Misaotra ny Tompo tsaratsara ny Zany ny asan'ny Tompo tsaratsara zany. E, hitanao fa romotra ny devoly amin'izao fotoana zao, mitady izao rapany, satria efa tomotra ny androny, efa ho faizina izy, efa ho gadrana izy. Zay mahatonga an'ireo mpanao zmj a, sy ny delegasiona mpivavaka mpanao zaikabe regny a, matimaty foana, matimaty aby, maty foana, maty foana, nagnino foana, maty foana, maty foana, isaky mandeha maty, isaky mandeha maty, isaky mandeha accident, isaky mandeha zay mandeha accident, tsy mba misy zao fotoana mba tsy accident regny zay mizia regny, fa inona inona ny anton'io, devoly romotra devoly, tezitra izy, ka efa me mitsakitsaky atsakitsakiny amin'ny tsaratsara koa le raha, tsy fantany fa. Tsaratsara Raoloelina fa Zanahary fa Maro anaran'Andriamanitra io. Tsara Jehovah, tsara Jesosy. Zay anie ny dikan'izany e. Tsara Jehovah, tsara Jesosy. Tsara ny Fanahy Masina. Zay zany ilazan'Andriamanitra hoe tsaratsara. Ka fa namango ahy koa deux fois izy zay namango ahy. Nasy aho boaka Miandrivazo agny, iaho nitondra an'i Rexton, latsaka anaty hatsana agny, nifampitapaho amin'ny gendarme mamo. Tsy mamy le gendarme de navilina aminakahy aty le direction de diso izy nataony constat de diso le le gendarme tena maty mihitsy le karaboka teo fa nametrahako tagna de velona nitsangana agny le le gendarme zao tamin'ny herinandro lasa zay vita ny asa tagny nidina koa zay tonga aty Tamatave nitondra leroa zay nimaly za mitondra ny teraky lahy aty mitondra ny fiara be ty aho fotsifotsy ty de ledina mitondra ny Rexton de zaho aloha de Afaka le le camion mitsivalana ledina hitsofoka eo de nisy camion koa hafa nitsofoka eo de nifandona reo de latsaka anaty antsalany koa ny tomobiliko raiky miaraka amin'ny chauffeur-ko de tsy nisy aina nafoy tsy nisy maty ary tsisy naratra zay zany ny herin'Andriamanitra atao hoe tsaratsara de ka za zany hafatra avao ty apetrako aminareo nareo mpanao GMJ nareo mpanao ZKB indrindra fa nareo fiangona zokiny mba mitongava saina amizay ry havako mahalala ary mieritrereta tsara fa hoe inona ny mahatonga an'ireto fiangona zokiny reto Maty foana isaky manao ZKB maty foana accident foana maty foana accident foana misy maty ao zao tamin'ny herinandro koa misy maty koa ao ao amin'ny vazo voahidina an'igny voahidina ny fidina be amin'ny vazo de maty eo de le tena fohy be mihitsy no maty eo ary nitondra an'le entam-be araka ny tenin'ny gendarme hoe izy nitondra an'le vola be zay famatsiana igny mihitsy no maty de ny gendarme naka an'le volany sao dia angalarin'olona ny ny gendarme mpanao constat. Zao ny zava-misy amin'izao fotoana zao. Isaky mandeha ny mpanao zaikabe maty, isaky mandeha ny mpanao zaikabe maty, isaky mandeha ny mpanao GMJ maty, accident foana. Mba mieritrereta tsara hoe inona ny mahavy an'io. Mba tadidinareo ny tenin'Andriamanitra hoe indro aho homba anareo mandrakariva. Ka ahoana izy no tsy mamaha mandrakariva? Fa inona ny dikan'izany? Ka diniho soa zay ka mba mampatsiahy anareo aho ary mba mampianatra. Eritreretinareo aho mba mba mahatonga saina anareo fa mivavaha mafy fa mitongava manatona ny tsaratsara nareo mba hametrahako tagnana hivavahako nareo nareo foibe zay na ny foibe ny FLM zay na ny fjkm na ny katolika.